Romotra aho satria fizaranao vola ambadika any tsy zakan'ny foko. Vatanao zay tia mitsapa karaha enta tsy mana-tompo, régime-ko iny voazarazara nanjary fananam-pokon'olo. Ry Katy sy Nadia hividiana telephone tsara lamba lamaody entoanao hatramin'ny taovolo. Angatahako vola bazary ianao misalasala, milaza tsy misy, tsy te hanome, tsy mazoto. Ny trano lazainao fa maimbo pipi ny ankizy, tsy zaka fa mamofona ny bodo. Za lazainao fa tsy mandro, tsy misasa mihitsy. Vehivavy maloto, maimbo hatsembohana, tsy mahakolokolo, antitra, malazo, masiso ronono. Nahoda. Azafady, moramora. Na dadilaiko io aza mbô tanora. Volo fotsy maro lohanao mihasola. Mieritreritra ianao iny fa tovolahy Monsieur BG. Nisoka kely ka fa nahazaka sipa tanora manja be. Fiantsoany anao Papa Money. Vokisiny ambadika ao ny olon-tena tiany fa aminao juste par intérêt. Vola adala tompo, zaraina amin'ny vehivavy laniana amin'ny labiera. Faly ny hamono lolo, an-trano ato poakaty ivelany any misy eo milliardaire. Fa rehefa enao zéro ariary izy miala mora eo anao tavela, rehefa enao zéro ariary sainao vao ho tonga hoe vady an-trano volamena. Andevo tsy lava zaho tsy nahefa. Allez, tsisy ilako anao koa, momba anao ataoko passé, samy vita ny antsika roa. Za nataonao antitra malazo haiko fa mbô tsy lany mamy. Misy lehilahy tia ahy am fo madio miandry ahy any ho any ka tsy enao mihintsy ataoko hampitomany. Ny aty mahavelon-tena, vehivavy mitsangana mahitsy fa tsy mitsivala. Miditra ry tafita Claude Robert rehefa enao mangoron'entana hanome toerana hiala. Fa ireto zanatsika efatra mianadahy moa atao ahoana? Apetraka any amin'ny dadabe sy bebe hanahirana satria mbola kely taona. Sady sitrapontsika no niteraka ka na izaho na ianao tsy ho afa-maimaimpoana. Adidiko, adidinao ny manome sakafo, fitiavana, manabe azy ireo mba tsy hanaonao foana. Fa hanaraka ahy izy ho tezain-draikely, za mety ho tiany, fa ireo ankizy ve ho ekeny? Hanaraka anao ho tezain-drenikely, ho lasa ankilabao ireto ankizy kely? Tsy ho ampy fitiavana, sakafo, ho matin'asa, vono, haia. Aty amiko izay hanontany mbola hody ve papa, eny sa tsia? Na za koa mety hijaly satria mbola tia. Mbola tiako ianao. Mbola tiako ianao. Zaho vonona hikarakara anao. Fa mila ezaka sy tena fiovana avy aminao. Hajao, hajao ny tokantranontsika, hajao. Iza moa no tsy maniry hanana fianakaviana sambatra, fianakaviana mitambatra, fianakaviana mifanaraka, mifanampy, fa tsy misaraka? Vadiko, andao hifampikarakara mba hananantsika tokantrano tsara. Rima Malagasy.